ho antsika vahoaka na Antananarivo sy ny manodidina manamotsana ny tanjaky ny fahavalo fotoana lehibe tsy goavana ho tanterahantsika ny asabotsy sy fahefatry ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 6 ora maraina tsy diso etsy amin'ny collision de Madagasikara rehefa napotika ny fahavalonao ianao dia ny tanjany sy ny heriny aloha no potehanao voalohany handavotsika ny herina mpamosavy izay nanapotika anao ny herin'ny fahantrana ny herin'ny aretina ny herin'ny ozona ary ny tanjaky ny fahavalo rehetra ho tanterahantsika ny asabotsy sy fahefatry ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 6 ora maraina tsy diso etsy amin'ny collision de Madagasikara hitondra ny vavaka sy ny fampianarana ary ny délivrance amin'izany dia ny pasteur Ertina Randriamanala miaraka amin'ny mpiara-miasa manamotsana ny tanjaky ny fahavalo vahaolo rehefa ny tenan'izany Andriamanitra tsy tonga akory dia teny eo zanak'Israely teny bataina ho any amin'ny tany Kanana tsy teny eo rehefa ny tenan'izay Andriamanitra dia nisy fotoana ohatran'ny fampirirarira teo nisy fotoana nanina hoe fampirirarira tamin'izy tamin'ny mpanjakany Egypta tamin'ny Farao mpanjakany Egypta nalefa n'Andriamanitra aloha ny loza voalohany dia hoy mpanjakany Egypta manao hoe tsy alefako ny zanak'Israely nalefa n'Andriamanitra ny loza faharoa dia hoy ny mpanjakany Egypta hoe alefako ihany ary ny zanak'Israely fa esory aloha ny sahona nalefa n'Andriamanitra ny loza fahatelo dia nampifilafila ohatra zay foana ny izy ty ny Egyptianina mpanjakany Egypta nampifilafila ho alefako tsy alefako ho alefako tsy alefako nandeha ny loza fahadimy nandeha ny loza fahafito nandeha ny loza fahavalo ho alefako tsy alefako ho alefako tsy alefako nandeha ny loza fahasivy fa hoy amin'izay Andriamanitra mantsy ny zanak'Israely mialohan'ny hatongavan'ny loza fahafolo ampiomano ny zanak'Israely fa ivoaka amin'izay izy amin'ity indray mandeha ty ivoaka amin'izay izy amin'ity indray mandeha ty nomen'Andriamanitra ny daty nomen'Andriamanitra ny daty antaony avakitsika zany tantara zany azavady mialohan'ny tena hidirako amin'ny tantara zay tena ino izy ty nitoroteny zay tena tokony hidirako androany eo amin'ny Exodus toko 17 eo amin'ny andininy faharoa dia hoy Mosesy tamin'ny olona tsarovy izao andro zao zay nivoanareo avy tany Egypta tamin'ny tano nandevozana fa mitanana mahery no nitondran'i Jehovah nareo nivoaka avy tany koa aza misy mihinana zay masiratsira akory izao andro amin'ny volana biba izao no ivoanareo ary raha hitondranao Jehovah ho any amin'ny tany Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Vita ary ny Jebosita izay nianana tamin'ny razanao omenanao dia tany tondra sy nosy tantely dia anao izany fanompona izany ianao amin'izao volana izao afitona no hinananao ny mofo tsy misy masirasira ary amin'ny andro fahafito dia isy andro firaviravona ho an'i Jehovah ny mofo tsy misy masirasira dia hohanina mandritry ny afitona ary tsy isy eo aminao izay mofo misy masirasira ary tsy isy izay masirasira akory ao aminao eny amin'ny taninao rehetra amen andao ery amin'ny toko 12 vakitsika andininy voalohany toko 12 andininy voalohany ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona teo amin'ny tany Egypta ka nanao hoe inty no volana no voaloham-bolana ho anareo dia ho voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo izy mitenena amin'ny zanak'Israely amin'ny fiangonana dia ny Israelitra ka manaova aminy hoe amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy aka zanak'ondry iray avy izy rehetra araky ny fianakaviany dia ny zanak'ondry iray avy ho amin'ny isa-tokantrano eo amin'ny andininy fahadimy zanak'ondry tsy misy kilema dia lahy izay iray taona no alainareo amin'ny ondry na amin'ny osisy ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro fa 770 amin'ity volana ity dia amono azy
amin'ny arivany fiangonana dia ny Israely rehetra. Halleluja. Io tantara io dia tsotra be. Fotoana iomanany zanak'Israely ivoaka amin'ny tany Egypta. Ahoana hoe azavady? Efa ny teny nandritry ny fotoana naharitra Andriamanitra fa ivoaka nareo, dia ohatrany hoe ivoaka tsy ivoaka, ivoaka tsy ivoaka. Ny teny Andriamanitra fa nareto tsy maintsy ho tafavoaka. Nandeha ny loza voalohany, nandeha ny loza faharoa, ny loza fahafito, hatrany amin'ny loza fahasivy. Fa hoy amin'izay Andriamanitra eto amin'ny toko faharoa ambin'ny folo sy toko fahatelo ambin'ny folo nivakina teo, miomana amin'izay nareo, amin'ity volany ity nareo, tsy maintsy tafavoaka amin'ny Egypta ianareo. Ato avy aleluia mafy. Izao ny teniko voalohany, miomana ry havana, prepareo amin'ity herinandro ity, fa amin'ny herin'ny androany ivoaka tanteraka amin'ny tany Egypta ianao. Ato avy aleluia mafy. Ity herinandro ity no herinandro fiomanana. Maninona hoe tsy herinandro ty azavady? Izy zavatra be da be homanitsika amin'ny herinandro ity. Nomen'Andriamanitra antsika io daty io 4 août 2018. Amadihana ny pejy ny tantaram-piainanao io raha latsana papimalaky. Izy andresy lahatra amin'izany. Izy andresy lahatra an'izany. Raha izaho manokana enonareo tsara ty zavatra resako eto teo. Ny tanjontsika eto amin'izao trano fivavahana izao dia nitondranao ho any amin'ny fiainana mandrakizay, hitondranao ho any an-danitra, ary ianao tsy maintsy ho tonga any raha lasana bavy-malala. Izany ny tanjontsika voalohany, hitory filazantsara, hitory aminao afaka amin'ny fahotana, hitory aminao afaka amin'ny fiainana zao tontolo zao, ary hitory aminao mba hanana an Jesosy eo amin'ny fiainanao, mba andovanao ny fiainana mandrakizay ny ray androany. Ianao tsy maintsy ho tonga ho any an-danitra raha lasana bavy. Teneniny eo anilanao, ianao tsy maintsy ho tonga any an-danitra hoe. Ary zay vavaka, fa ianao tsy maintsy tonga any ianao sy ny fianakavianao. Amen sa tsy amen? Amen sa tsy amen? Tsy haiko izay ho aviany Jesosy na ho androany, na ho rapetso, na ho amin'ny herinandro, na ho afaka amin'ny heritaona, na mbola ho afaka 10 taona. Tsy fantatsika izay aviany Jesosy eny amin'ny raha ho an-lanitra. Fa izao ihany, rehefa ho avy izy, tsy maintsy makany ianao raha lasaina bavy malala. Teneniny eo anilanao, rehefa ho avy Jesosy tsy maintsy tonga antsika hoe. Amen sa tsy amen? Fa izao Baiboly dia milaza fa ny olona mpandresy no ho tafidy tsara. Ny olona mpandresy no ho tafidy tsara. Mpandresy amin'ny ady zay lalovany, mpandresy amin'ny ady zay sedrainy, mpandresy amin'ny fahavalo eo anoloana io, mpandresy amin'ny fahavalo manenjika azy aorindreo. Izay mpandresy no andova izany fiainana mandrakizay zany. Ary ho anisan'izany ianao raha lasaina bavy, anisan'izany ianao raha lasaina bavy. Amen. Raha iresaka manokantsika ny trano fivavahana, fa ao ny oloko dia ho any an-danitsika. Amen. Fa izao koa nefa efa ela ihany no notoriko teto. Mialatsiny fa raha marary ianao tonga eto, mampanatenanao anjafona ny aretinao mialohany voanao eto androany. Tsy mila miandry amin'ny collision, tonga dia sitrany ianao eto androany. Na inona aretinao, mampiomana anao fa ho sitrany ianao androany. Amen sa tsy amen? Mampiomana anao fa raha zay ny rafivavinao mampijaly anao, ny rafivavinao na ny rafilahinao, ny vadinao, ekohaka tsy ho ela hiaraka aminao eto, ekohaka tsy ho ela hitady an'Andriamanitra eto. Amen sa tsy amen? Iza mino an'izany iza? Halleluja, halleluja. Fa efa ela ihany koa izay nitenenako teto izay,
fa ho avy million satria mila an'izany ianao, mila an'izany ianao saika an-tany a izy izy ny tsy mila an'izany fa izy izy ny mila an'izany atsakany eo an-tanao. Ataovy aleloia mafy. Efa imbeda be aho ohatran ny tenena Mosesy tamin'ny zanak'Israely hatramin'izay ivoakytsika ho tafavoakytsika ho tafavoakytsika ny andro foana ny zanak'Israely hoe rovina ihany ty ivoaka ty nomen'Andriamanitra ny daty fa ivoaka tsy ho ela amin'izay ianareo. Ity no fotoana ivoahanareo. Halleluja. Melohan'ny voan'ny zanak'Israely eo Egypte dia nampiomanan'Andriamanitra aloha ireo zanak'Israely reo, nampiomanan'Andriamanitra. Izao ny fiomanana ataonareo, aza sina masirasira ao aminareo, mamono zanak'ondry ianareo. Izao no ataonareo rehefa mamono ny zanak'ondry io, amin'ity daty ity no amononareo i zanak'ondry io, ary ao aorianan'io nareo ivoaka amin'ny tany Egypte. Ohatr'izay ty toro-teny androany ity, herinandro eo raha lasiana bavy malala iomanantsika eny amin'ny coalition amin'de Madagasikara. Izao no namangin'Andriamanitra, izao no namangin'Andriamanitra. Enoa efa imbetsaka noho ny resana teto zany miliara zany. Izao no nambaran'Andriamanitra miomana amin'ny herin'ny androany, miomana ho amin'ny herin'ny androany. Ataovy aleluia. Ataovy aleluia man. Raha lasiana bavy ah, misy zavatra tsy maintsy ho resentsika eto Madagasikara eto. Misy fahantrana tsy maintsy ho resentsika eto Madagasikara eto. Ary tsy vitany hoe ny fahantrana fotsiny no resentsika eto. Mampiomana anao amin'ny herinandro ity. Prépareo io fotoana amin'ny herin'ny androany io raha lasiana bavy. Izao ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Izao ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Eo amin'ny andininy vetivety, eo amin'ny Exodosiany toko faha eo amin'ny andininy fa 5:30. Ary ny zanak'Israely nanao araky ny teny Mosesy ka nangataka firavaka volafotsy volamena ary fitafiana tamin'ny Egyptianina. Dia nataon'i Jehovah nahita fity teo mason'ny Egyptianina ny olona ka nomen'ireo azy izay nangatahany ka dia nofoanany ny Egyptianina. Ka nanina hono azafady? Averany kely hoe azafady? Averany farany hoe? Za dia milaza aminao fa nisy arena teto Madagasikara norofon'ireo olona tsy matahotra an'Andriamanitra, norofon'ireo vazaha, nangorona ny arena tokony ho anjaranao amin'ny anaran'i Jesosy ho averin'Andriamanitra aminao zany amin'ny herin'ny androany. Baiboly dia milaza ho foanana ny Egyptiana. Ahoana hoe azafady? Ho foanana ny Egyptiana. Mampalahelo ry havana, misy anjara arenako eto Madagasikara, misy anjara arenanao eto Madagasikara norofony vazaha. Mampiomana anao Andriamanitra amin'ny herinandro ity, izy zavatra hiverina ny aminao any. Ataovy aleluia. Amin'ny herin'ny androany, amin'ny herin'ny androany dia sain'Andriamanitra mihitsy ny vavako eny amin'ny coalition, amerina ny miliara any am-paosiny zanak'Andriamanitra, amerina zany any amin'ny zanak'Andriamanitra. Mitsangana eo amin'ny toerana misy anao azafady, atreka Jesosy eo, Jesosy eo, miverina amiko zany, miverina amiko zany. Marina amiko zay lazainao, marina amiko zay lazainao, tsy maintsy miverina amiko zany amin'ny anara-maherin'i Jesosy, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Miverina amiko zany. Ireo miliara nangalarin'ny vazaha, nangalarin'ireo teratany vahiny, nangalarin'ny anjarako, tsy maintsy miverina amiko zany,
tsy maintsy miverina amiko zany. Io manao amin'izany aho. Misaotra Jesosy io. Amen. Ataovy amen mafy raha lasena bafy. Maza ho plasy. Tsy maintsy miverina io. Teneniny eo an'ilonao, tsy maintsy miverina io e. Halleluja. Ny teny foany Mosesy, ivoakinareo, ivoakinareo, ivoakinareo. Tsy nety tena nivoaka ny zanak'Israely, fa tamin'ny farany anefany no tendren'Andriamanitra ny daty sy ny fotoana. Eto no atateraka ny zavatra rehetrarehetra. Ity fotoana ity no atateraka ny zavatra rehetrarehetra. Mosesy efa tsy otsony. Ny zanak'Israely reo efa tapitra maty daholo. Fa anjarako sy anjaranao zao raha latsena baba. Mino an'izany va ianao. Mino an'izany va ianao. Ohatran'ny mahafinaritra. Raha tsy andany fotoana firotorotony ianao amin'ny fitadiavam-bola, tsy andany fotoana mampiasa loha intsony ianao amin'ny fiainana, tsy andany fotoana, tsy andany heritsaina, tsy andany atsembohana amin'ny fitadiavana haniko hoanina ianao, fa ohatrany afinaritra raha olany fotoana ianao hanompo an'Andriamanitra, hanolo tena ho an'Andriamanitra, fa ny miliara anaraka anao raha latsena baba. Mino an'izany va ianao. Amen sa tsy amen. Amen sa tsy amen. Ny tenenin'Andriamanitra tamiko izany fa io daty io ho tanteraka izany. Ho raisiny ity fiangonana ity zany zavatra. Ataovy amen. Alleluia. Izy zavatra ho ampianariko anareo eto androany. Tamin'izany toriteny farany teto, mahavariana koa isaky mitoriteny koa dia ohatrany lasa ato amin'ity trano vaovao ty zao no ohatrany lasa. Alleluia. Satria pasteur Tovo tao ambony rihana tamin'ny tapabolana zany e. Dia tamin'ny heriny izy tato ambany rihana. Dia lasa ohatrany toronareo indray ny eto androany. Alleluia. Amin'ny manaraka ao ambony rihana indray. Amen. Misy zavatra ho resako anareo. Raisin'ny Baiboly. Jaune voalohany toko fadimy. Alalanareo ho tanteraka fa izany zavatra lazain'ny pasteur zany. Tsika tsy manaiky, tsy maintsy misy zavatra miova. Na tian'ny fahavalo na tsy tian'ny fahavalo. Amin'ny anarany Jesosy Jaune voalohany toko fadimy. Andininy fahaefatra. Eno izay voalaza amin'ny Baiboly. Iresaka aminao toerana nametran'Andriamanitra antsika androany. Jaune voalohany toko fadimy andininy fahaefatra. Amin'ny anarany Jesosy. Fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao. Amen. Ahoana hony azavady? Ary ny fandresena izay enti maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino an Jesosy ho zanak'Andriamanitra. Dia ilay avy tamin'ny rano sy ny rà, dia Jesosy Kristy. Tsy tamin'ny rano ihany fa tamin'ny rano sy ny rà. Ary ny fanahy no manambara, satria ny fanahy no fahamarinana. Fa misy telo izay fa misy telo izay manambara. Misy ina hony? Misy telo izay manambara, andininy fahavalo. Dia ny fanahy sy ny rano ary ny rà. Ary mifanaraka tsara izy telo. Avery? Fa misy telo izay manambara. Misy telo izay manino hony? Dia ny fanahy sy ny rano ary ny rà ary mifanaraka tsara izy telo. Alleluia. Ianonareo zao fampianarana zao ary arao tsara. Arao tsara ty zavatra nampianariko anao ty fa toy any zavatra efa nampianariko tamin'ny roa tokom-bolana. Nefa toy any nefa nampianarin'ny pasteur Tovo tamin'ny heriny ihany koa.
miresaka zavatra anankitelo eto ny baiboly: fanahy, rano ary nina ny fahatelo raha tadidinareo ny toroteniko teto farany dia nyresaka momba nina raha tadidinareo? Momba ny raha, hoe ny zanaky ny lehilahy anankiray na ny olona anankiray, ny zaza anankiray dia mitovy raha amin'izy amin'ny rainy, mitovy raha amin'ny rainy. Ary reny no alalàna fa zanaky dady ty olona ty, satria nitovy raha izy tamin'ny ray aman-dreniny. Korina ao anatin'ny vatan'ilay olona ny raha ny ray aman-dreniny. Nampianatra antsika teto aho makasika an'izay zavatra zany hoe angatao isanandro ny rahan' Jesosy ikorina ao anatinao. Fa rehefa mikorina ao anatinao ny rahan' Jesosy dia lasa manana natiora hitovy amin'i Jesosy ianao, lasa manana natiora hitovy amin'Andriamanitra ianao. Ataovy amen zany. Lasa zanak'Andriamanitra ianao. Lasa hoana hoe ny rahan' Jesosy dia zay ny asany. Mitovy toetra. Mandrakariva dia hoy ny fitenenantsika hoe ny adala no tohandrainy. Zay teny zay hatramin'ny androany aloha mbola tsy azoko mihitsy. Ny adala no tohandrainy. Amin'ny teny frantsay hoe tel père tel fils. Inona ny dikan'izany teny gasy mazava zany, tel père tel fils zany? Tena teny gasy mazava, inona ny dikan'izany? Mitovy amin'ny rainy ihany ny zanany, zay. Fa ny atsika gasy hafa mihitsy ny andikatsika azy. Ahoana ny andikatsika azy? Ny atsika zany ohatrany resaka adala zany zareo fandraisana. Tsy hitako hoe inona ny idiran'ny adala amin'izany. Tokony hoe faravaratsiny hoe tahaka ny rainy ihany ny tokony izay. Dia hoe ny adala ny tohandray. Ny tiantsika ho tenenina amin'izany dia zao: ny toetra n'le rainy ihany no lasa toetra n'le zanany. Ny toetra ny ray aman-dreniny ihany tsy maintsy ho lasa toetra n'inony? Zanany. Rehefa mikorina ao anatintsika ny rahan' Jesosy dia lasa manana ny toetran'i Jesosy automatique tsika raha latsana papimalala. Lasa manana ny toetra n'Andriamanitra automatique tsika. Lasa mitovy amin'ny toetra n'Andriamanitra ny toetratsika. Nisy fampianarana nampianay atao ziny hoe miray amin'ny fomba an'Andriamanitra. Asa Petera voalohany izy iny sa Petera fahafiry nampianariko tamin'ny herin'ny talata. Ka aloha zay atao amin'ny Petera, tsy tadidiko fa ao anatiny izy Petera faharoa izy. Petera faharotiko voalohany andininy fahaefatra. Tsy vaky ny teny. Ary izany no nahatanterany amintsika ireo teny fikasary sady soa ny lehibe indrindra, mba ho tonga mpiray amin'ny fomba an'Andriamanitra ianareo. Mba ho tonga mpiray aminao ny fomba an'Andriamanitra ianareo, rehefa afaka nandositra ny fahalotony izay amin'izao tontolo izao noho ny filana. Lasa mpiray amin'ny fomba an'Andriamanitra. Rehefa mirotsaka ao anatsika ny rahan' Jesosy, rehefa manana ny rahan' Jesosy tsika ao anatsika ao, dia lasa manana fomba an'Andriamanitra, toetra an'Andriamanitra, mpiray amin'ny fomba an'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra iray raha vao anatin'ny rahan' Jesosy. Izany no mahatonga atsika, izany mahatonga Baiboly laza hoe
raha misy olona amin'ny Kristy dia ahoana izy olom-baovao izy efa lasa inona zavatra taloha ary indreo fa tonga vaovao ireo lasa manana toetra vaovao ny olona iray rehefa ao anatin'ny rahan'i Jesosy ilay toetra ratsy taloha fomba firesaka taloha fomba firesaka izy menakavy avy any Antsirabe fomba firesaka izy menakavy avy any Talatany-Morokay efa niala tao aminy fa lasa le fomba firesaka mahazanak'Andriamanitra ny lasa ananany amen sa tsy amen ilay toetra ratsy izay itovizan'izy menakavy ilay toe-po ratsy mora enti-po mora tezitra ilay toe-po mora tsy azo ifampiresahana lasa manana toe-po manana le mepanahy manana fitiavana amen satria le rahan'i Jesosy ny lasa mikorina ao anatinao ilay toetra mahay mandainga mpandainga foana taloha mpandainga foana lasa miala ao anatinao dia lasa manana toetra ianao tia milaza marina miresaka fahamarinana ataovy amenina mafy ilay toetra masiky tsy azo ifampirarahana lasa feno alay mepanahy lasa feno fitiavana mazava sa tsy mazava raha lasena mafy rehefa mikorina ao anatinao ninona rahan'i Jesosy ilay toetra miavonavona lasa miala ao anatinao fa lasa manana ny fomba an'Andriamanitra ianao mahay mifandray amin'ny olona rehetrarehetra ilay fitiavan-tena izay nanananao nampianarin'ny ray aman-dreninao anao fa ianao mila tia tena dia lasa miala ao anatinao ny fitiavan-tena fa lasa mahay mijery ny hafa ianao lasa mahay mitia ny hafa ianao rehefa mikorina ao anatinao ny rahan'i Jesosy ilay fanahy tsy mba mahay manome fa fanahy mahihatra lasa miala ao anatinao fa lasa mahay manome ianao satria efa mikorina ao anatinao ny rahan'i Jesosy satria ny toetra an'Andriamanitra dia mpanome ary Andriamanitra rehefa manome dia ny tsara indrindra no omeny ataovy amainina mafy zany raha lasena mafy ka zay zany ilay anjara asan'ny rahan'i Jesosy manova toetra manina hoe le asan'le rahan'i Jesosy lasa manana fomba hafa mihitsy ianao nampianariko teto tamin'ny herin'ny talata efa nandeha tany amin'ny télé sy radio izy io nampianariko teto mahakasika ny hoe nahazo ny coupe du monde izy moa nahazo ny coupe du monde tamty la France zany ny mpanaraka mondial zany iza hoe zany Frantsa hoe nalana vavy na maly daholo alleluia za moa tsy dia nanam-potoana nijerena andrendry ava tsisy fotoana fa dia Frantsa rehefa zoinao ny ekipa frantsay rehetra dia 1.2 lahy izy neny ambony terrain fa ny 3 amin'ireo ihany ny fotsy hoditra fa ny akoatr'izay inona mainty hoditra be daholo afrikanina afrikanina ny anaky 9 amin'ireo afrikanina mainty hoditra fa ny anaky 3 amin'ireo ihany ny fotsy hoditra dia rehefa tena nozoina hoe iza zany nahazo ny kopy dia rehefa tena zoina ny nahazo ny kopy ny afrikanina nahazo ny kopy ataovy alleloia mafy zany diso ve zany analiziko zany marina zany sa diso teneny ny onilanao tsika afrikanina nahazo ny kopy tamin'ity hoe satria ny mainty daholo ny tao tsika afrikanina ny nahazo an'iny tsika mainty hoditra zany sa tsy zany tsika mainty hoditra ny nahazo ny kopy tao ny togolais tao misy nigériana tao mety tsy haiko inona daholy centrafrika ny sasany tamin'ireny tsy haiko hoe inona daholo ny sasany tamin'ireny Sénégal koa angamba renyle mainty hoditra be reny
rehefa tena zerenao dia ny mainty hoditra ny nazo ny kopy. Fa za dia milaza aminareo fa raha reny mainty hoditra ireny no tsy nitondra anarana frantsay tsy nahazo izy. Raha nanina hoe raha tsy nitondra anarana ina hoe tena ninona tsy nahazo izy. Mainty hoditra tsotra ihany izy. Ny afrikanina rehetra latsaka tao amin'ny quart de finale sa huitième de finale daholo, latsaka tany daholo ny mainty hoditra rehetra. Fa nanino ny reto mainty hoditra frantsay reto no nahazo ny kopy? Tsotra be le resaka. Hitanareo, izy mainty hoditra ihany, izy afrikanina ihany, fa efa nateraka ho frantsay izy. Alléluia. Nanina hoe lasa nikorina tao anatiny le raha frantsay, ka ny toe-tsainy ny ova ho frantsay, ny aniko hoaniny ny ova frantsay, ny fomba ny iaina ny ova inony frantsay, ny fiarahamonina nisy azy lasa inony frantsay, ny resaka ny fanaovany lasa frantsay, ny toe-pinananany lasa tsy toe-po togolais tsony fa lasa frantsay, ny vola raisiny vola inony frantsay, ny akanjo nanaovany kiraro akanjo any Frantsa izy ny mena taratasy fa lasa citoyen frantsay, mena taratasy izy fa lasa frantsay. Zany hoe ny letika tao anatiny fa tsy afrikanina intsony izy fa frantsay. Ary zany natonga azy nahazo ny coupe du monde raha lasana bafy malala. Ataovy aleloia any aloha zany e. Aleloia zany. Ienonareo tsara. Hoy le tenin'Andriamanitra teo eto amin'ny John voalohany toko fahadimy andiny fahaefatra. Hoy izy John voalohany toko fahadimy andiny fahaefatra, fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo zao. Zay rehetra manina hony? Za dia milaza aminao ty secret ty fa ianao dia nateraka Andriamanitra raha lasaina bafy. Ianao dia nateraka Andriamanitra. Marina fa malagasy ny rainao, malagasy ny reninao, fa efa nampidirinao anatinao ny rahan Jesosy amin'izao fotoana izao. Nampidirinao anatinao ny toe-tsainy lanitra amin'izao fotoana izao. Nampidirinao anatinao ny fomba ny lanitra amin'izao fotoana izao. Nampidirinao anatinao ny sakafony lanitra amin'izao fotoana izao. Nampidirinao anatinao ary nomena taratasy ianao fa ianao dia efa citoyen any lanitra manomboka androany. Ny Baiboly dia milaza fa zanak'Andriamanitra ianao ary afaka maharesy izao tontolo izao. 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 Teneniny ao anilanao, afaka maka ny kopy ianao e. Afaka mandray ny kopy ianao raha lasaina bafy malala. Halleluja. Ohatran'le ekipe afrikanina izay novaina frantsay, raha nijanona tao Afrika izy tsy naresy, fa nandray natiora vaovao izy. Dia tsy ilay natiora afrikanina intsony fa lasa natiora inony frantsay. Ary zany natonga azy nandresy. Tsy malagasy tsotratsony ianao manomboka androany fa zanak'Andriamanitra ianao raha lasaina bafy malala. Mitsakana eo amin'ny toerana misy ianao, averesao Jesosy eo, misaotra anao aho, fanatsonao aho, ho zanakao aho, zanakao aho, manana ny natiranao aho, mpandresy aho manomboka izao, mpandresy aho. Tsy amin'ny mahazanaky ny dada sy ny mamako aho intsony, na zanaky ny dada beako aho intsony sy ny razam-beako, tsy zany intsony no mikontry. Manomboka izao dia nateraka Andriamanitra aho, zanak'Andriamanitra aho, nateraka Andriamanitra aho.
amen. Mazao plasy raha lasana mafy orakoraka aleloia mafy mazava aminao va zany fampianarana zany lasa manana ny natiora an'Andriamanitra ianao ahoana hoe zavady dia ozy ny tenin'Andriamanitra izay nateraka Andriamanitra ny maninona no maharesy izao tontolo zao ny rano Jesosy ny nefa lasa mikorina any anatinao lasa citoyen ny lanitra ianao manomboka androany fisaina ny lanitra ny fisainanao manomboka izao amen satria amen zay ny herin'ny raha dia hoy ny voalaza ny baiboly eto amin'ity Jaona voalohany toko 5:7 fa misy telo izay manambara dia ny fanahy ny rano ary ny raha voalohany resantsika teo faharoa avy alao mba hiresaka momba ny rano hiresaka momba nina hoe hoy ny voalaza ny baiboly Jaona toko 5:10 Jaona toko 5:10 andininy fahatelo Jaona toko 5:10 andininy fahatelo miara-mamaky zay mahita raya roa telo fa mahadio raha teo ianareo no ny teniko izay nolazaiko taminareo ahoanao zy efa mahadio raha teo ianareo no ny teniko izay nolazaiko taminareo efa manina hoe mahadio raha teo ianareo no ny teniko izay nolazaiko taminareo eto amin'ny Efesianina toko 5 Efesianina toko 5 andininy 4 andininy 4 mba hahamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny averiko mba hahamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny mba hahamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny amin'ny rano fanasana amin'ny teny amin'ina hoe avereny hoe avereny farany hoe amin'ny rano fanasana amin'ny teny inona zany le rano fanasana avereny mafy ny teny hoy izy le ry amin'ny Jaona toko 5:7 efa madio raha teo ianareo no ninona ny teniko tenin'Andriamanitra zany ninona rano fanadiovana na rano fanasana jerenareo tsara ny zavatra anankitelo resan'ny baiboly miresaka raha izy dia miresaka rano ny raha efa nyresako taminareo teo fa le rano mahatonga antsika manana toetra mahazanak'Andriamanitra fa miresaka kosa eto hoe rano ny rano izy dia manadio anareo efa madio raha teo ianareo no ny teniko hitanareo ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra no anisany sakafo ivelomantsika isan'andro no anisany ino azavady hitanareo ny olona rehefa teraka dia tsy hoe mitovy amin'ny rainy sy ny reniny fotsiny dia avelao izy fa mitovy amin'ny rainy sy ny reniny fa raha velanao fotsiny ao fa mitovy amin'ny rainy sy ny reniny dia maninona maty io fa mila inona izy sakafo mila fikarakarana mila fanadiovana
ary ny tenin'Andriamanitra izay raisitsika eto isanandro no sady manadio atsika no sakafo amelomana atsika. Ataovy amainina raha resy lahatra amin'izany ianao. No sady anadiovana no inona hoe no sakafo inona ivelomana, sady anadiovana. Isaky ny mandray toroteny zany ianao dia ohatrany mandro manadio anao. Isaky ny mandray toroteny ianao dia mandro manadio anao. Alleluia. Ny olona tsy misasy zany maimbo, maloto, voretsy, ary tsisy zanaka mpanjaka na zanak'Andriamanitra voretsy zany ka ndray fitahina. Fa mila rano fanasana ozy izy dia ny tenin'Andriamanitra. Dedio fa isaky ny mihainy toroteny ohatr'izao ianao dia misy zavatra miova foana ao anatinao. Za sady zany raha olona tsy mihainy toroteny ohatran'izao ry havana tsy possible hivelona ny fanahinao. Misy olona miteny ohatr'izao fa nga moa rehefa tsy makany am-piangonana tsy mivavaka, zay ediny na tsy makany ary mivavaka e, diso zany. Tsy afaka miaina ianao raha tsy misy tenin'Andriamanitra. Tsy afaka mivelona ianao na mitovy amin'ny rainao aza raha tsy misy inona hoe raha tsy misy tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy mila tenin'Andriamanitra ianao. Ary reo anisan'ny manambara, zay voalaza baiboly misy anankitelo manambara, dia ny fanahy, ny rano ary ny rà. Ny zanak'Andriamanitra dia tia tenin'Andriamanitra. Amen. Zany izy io. Samy manana ny haniko hohaniny tolo daholo ny zava-mananaina rehetra. Raha ny fijeriko ny alika ohatrany tsy mihinana bozaka, sa mihinana? Mihinana hoe? Tsy mihinana? Misy mihinana ihany. Ny alika anay loatra tsy mihinana. Fa ny anay inona ny tena sakafo ny alika ary tena tiany? Ny alika jambany inona? Jambany taolana. Rehefa misy potipotikaniny ireny matetika ny tena hohanin'ny alika. Alika efa tsy manako hohanina koa angamba zany alika ianareo mihinana bozaka zany. Rehefa marary kibo izy dia mihinana bozaka. Zany ay zany mihitsy ary nareo zany mahay zavatra. Ay zay zany ay rehefa marary zany mihinana bozaka. Samy manana koa ny zavatra rehetrarehetra. Ny akoho fotsim-bary no menao azy, fa ianao angamba mbola tsy nahita bitro nihinana fotsim-bary e? Sa efa misy? Fa ny akoho mihinana fotsim-bary, mihinana akotry. Ny ondry sy ny omby inona ny tena hohaniny? Vilona ny tena hohaniny. Ny kisoa ireny le zavatra misafotofoto ireny ny tena hohaniny. Samy manana zava-mananaina rehetrarehetra, samy manana zavatra hohaniny. Itsika malagasy inona foto-tsakafotsika? Vary. Ary tadidio fa ny zanak'Andriamanitra ny tena sakafony dia inona? Tenin'Andriamanitra. Ataovy alleloia mafy raha latsana ba. Tenin'Andriamanitra ny tena sakafony. Tsy zanak'Andriamanitra ny olona iray raha tsy tia mihainy toroteny izy. Tsy zanak'Andriamanitra ny olona anankiray raha tsy manana etaeta iainy tenin'Andriamanitra izy tsy zanak'Andriamanitra. Zavakafa mihitsy izy. Fa ny tena zanak'Andriamanitra dia mangetaeta foana iainy ho afatr'Andriamanitra, iainy tenin'Andriamanitra satria io ny tena sakafony ary io ny manadio azy isanandro isanandro. Ataovy amaininy zany. Zay le izy. Ny rara voalohany teo dia inona faharoa?
rano. Fa misy anankiray izay tena ho resahako. Dia tsy inona akory fa inona le voatsoro tao? Ny fanahy hozy izy. Misy telo izay manambara: ny fanahy, ny rano ary ny rà. Ny tena zanak'Andriamanitra dia ireo zavatra anankitelo ireo no ahitana azy. Ny rà izay mikoriana ao anatiny mamaritra ny toetrany hoe ity tena zanak'Andriamanitra marina. Ny tenin'Andriamanitra izay rehany no sakafo hohaniny isan'andro ary manadio azy amin'ny fahotana isan'andro isan'andro. Amen. Fa ny fanahy kosa, omeko anareo hoe inona no ilaina amin'ny fanahy. Atao inona ny fanahy izay iomanantsika amin'ny herinandro ity. Satria amin'ny herin'ny androany araka ny nambarako teo, osokafana ny ranomasina mena amin'ny herin'ny androany raha latsana maro. Osokafana ny barazina Egypta amin'ny herin'ny androany. Teneniny ao anilanao, osokafana ny barazina Egypta amin'ny herin'ny androany hoe. Ataovy amainina mafy zany. Dia misy zavatra tsy maintsy anananao. Dia tsy inona akory fa ny fanahin'Andriamanitra. Inona hoe azafady? Timoty faharotoko voalohany ndavaka itsika. Timoty faharotoko voalohany. Andininy fafito zao vakany. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahonoana. Averiko andininy fafito. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika. Ahoana hoe? Fa fanahy mahery. Ahoana? Fanahy manahoana hoe? Fanahy manahoana hoe? Fanahy mahery. Hoy izy ato amin'ny asan'ny apôstôly, toko voalohany, andininy fahavalo. Asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo, amin'ny anaran'i Jesosy. Fa azo hery anareo amin'ny latsaha fanahy masina ao aminareo. Averiko. Fa azo hery anareo. Ahoana? Amin'ny latsaha fanahy masina ao anatinareo. Amin'ny alalan'ina hoe? Amin'ny latsahan'ina hoe? Azo hery anareo amin'ny latsaha fanahy masina ao anatinareo. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa ianareo fa fanahy manahoana? Ianonareo. Ny antony nanomezan'Andriamanitra antsika ny fanahany dia ananantsika hery. Ananantsika hery. Ary io hery nomen'Andriamanitra antsika io dia tonga antsika hiavaka amin'ny olona rehetra manodidina antsika. Averiko tsara. Ny antony nanomezan'Andriamanitra antsika ny fanahany dia ny mba azahoantsika hery. Ary izay hery izay dia tonga antsika hiavaka amin'ny olona rehetrarehetra eto amin'izao tontolo izao. Ianonareo. Hoy amantsy antsika teo amin'ny sabotsy ho avy izao, dia hovakitsika ny rindrim-be an'ny Egyptianina izay nanandevo nandritry ny taona maro. Hovakitsika ny ranomasina mena eo anoloana eo, ahafahanao mandingana ho any amin'ny tany Kanana toy ny tany tondra Jinosy tantely. Ataovy amen zany. Zao anefany
tsy vitany aleluia sy amen zany. Teneniny eo anilanao, tsy vitany aleluia sy amen zany. Fa ny afahantsika manao an'izany amin'ny herin'ny androany dia mila heritsika. Mila inona hoe azavady? Mila heritsika. Ny olona manana hery ary nanana hery ato anaty baiboly, ny olona nanana ny fanan'Andriamanitra irery ihany, ny fanan'Andriamanitra irery ihany no manana hery manokana afaka manova ny zavatra rehetrarehetra. Manana inona hoe azavady? Hery manokana afaka manina hoe? Mba fantatrao ve amin'ny fotsy miangatra, raha olona tsotra Mosesy ka mitovy amin'ny olona rehetrarehetra manana baka plus 7, mitovy amin'ireny député reny, mitovy amin'ny ben'ny tanàna, mitovy amin'ny olona tsotra Mosesy, anontany anao ato, possible ve Mosesy nahatafavoaka ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypte? Possible ve? Tsy possible. Fa i Mosesy dia nanana hery manokana izay tsy nitovizany tamin'ny olombelona tsotra. Ary zay no nahatonga Mosesy afaka ny fanandrana tamin'ny Farao ary namoaka ny zanak'Israely nivoaka avy tao amin'ny tany Egypte. Halleluja. Anontany anareo ato, possible ve Eli mpaminany afaka niteny tamin'ny rahona sy niteny atmosfera tsy milatsaka ny ranolorana 3 taona sy tapany miatony io? Possible ve raha olona tsotra mitovy amin'ny olona rehetra izy? Possible afaka mibaiko ny ranolorana ve izy? Avy eo indray izy mibaiko hoe milatsaka ny ranolorana? Possible ve afaka mandatsaka ranolorana izy raha mitovy amin'ny olona tsotra rehetra? Tsy possible. Fa nahatonga ny Eli navita an'izany dia nanana hery izy zay tsy nananan'ny olona rehetra, fa Eli mpaminany rery ihany nanana azy. Halleluja. Anontany anao aho, possible ve raha mitovy amin'ny olombelona tsotra i Daniel izay natsipy tao andavaky ny liona, raha nitovy amin'ny olombelona tsotra sy ny lehilahy tsotra sy ny lehilahy tsotra rehetra izy, possible ve izy tsy ho lanin'ny liona raha mitovy amin'ny olona tsotra rehetra? Possible sa tsy possible? Tsy possible izy tsy ho lanin'ny liona. Fa natonga azy tsy lanin'ny liona dia nanana force izy, nanana hery izy zay tsy nitovizany tamin'ny olona rehetra. Ny olona rehetra ato anaty baiboly, ny olona rehetra ato anatin'ny baiboly zay afaka mibaiko, afaka mifehy ny zava-misy rehetra eto ambonin'ny tany, ny olona rehetra afaka mifehy sy mibaiko ny zava-misy rehetra dia olona nanana force, nanana hery manokana tsy mitovy amin'ny olombelona rehetra. Nanana hery izy zay tsy nitovizany tamin'ny fianakaviana, nanana hery izy zay tsy nitovizany tamin'ny mpiara-mianatra aminy, manana hery izy tsy nitovizany amin'ny mpiray tanàna aminy. Izany olona izany afaka vita zavatra goavana dia goavana dia goavana. Ary mialohany eno kely anatanterantsika eny fotoana eny amin'ny collision amin'ny herin'ny androany io dia andray an'izany hery zany ianao androany raha latsaina-bavy. Averiko, andray an'izany hery zany ianao. Enonareo ny rahan'i Jesosy efa nikorinao anatinao ary ianao efa zanak'Andriamanitra zato isan-jato. Ny tenin'Andriamanitra efa voaray anao isanandro ary ianao efa voadio an'ny tenin'Andriamanitra, voadio an'ny rano fanasana araka ny toro-tenindreo. Ny zavatra iandrasana androany
dia mila ny fanan'Andriamanitra ianao raha lasana bafy, mila hery ianao androany raha lasana bafy. Izany no asa iko fa izy fipoahan-javatra tsy takatry ny saina iany amin'ny kolezioma iany amin'ny herinandroany. Iza mino zany izy fa izy zavatra iseho eny, iza mino zany fa izy zavatra hitanga eny. Zavatra anankitelo manambara hoy voalaza baiboly: ny fanahy, ny rano ary ny raha. Ianao efa nandray an'le rano Jesosy, ianao efa nandray an'le toriteny. Zavatra anankiray mila raisinao, zavatra anankiray mila raisinao androany, ny fanan'Andriamanitra mila raisinao eto androany. Amen sa tsy amen? Ho antsika vahoaka ny Antananarivo sy ny manodidina, manamotsana ny tanjaky ny fahavalo, fotoana lehibe tsy goavana ho tanterahantsika ny asabotsy fahefatry ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 6 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny Coliseum de Madagasikara. Rehefa napotika ny fahavalonao ianao dia ny tanjany sy ny heriny aloha no potehanao voalohany. Handavotsika ny herina mpamosavy izay nanapotika anao, ny herin'ny fahantrana, ny herin'ny aretina, ny herin'ny ozona ary ny tanjaky ny fahavalo rehetra ho tanterahantsika ny asabotsy fahefatry ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 6 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny Coliseum de Madagasikara. Hitondra ny vavaka sy ny fampianarana ary ny délivrance amin'izany dia ny pasteur Ertina Randriamanala miaraka amin'ny mpiara-miasa manamotsana ny tanjaky ny fahavalo. Vahaolona Hoantsika vahoaka malagasy monina eto an-tapo tanàna Antananarivo sy ny manodidina eno tsara. Tonga indray ilay fotoana zay iarahantsika rehetra manatanteraka ny sabotsy fahefatra ny volana aogositra ho avy zao, manomboka amin'ny 9 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny Coliseum de Madagasikara Antsonjobe. Vavaka matanjaka, tena matanjaka be sy toriteny mahery vaika zay nampitoraina ny lohateny manao hoe manamontsamontsana ny tanjaka sy ny herin'ny fahavalo, manamontsamontsana ny tanjaka sy ny herin'ny fahavalo. Koa manasa, manetana, manainga atsika vahoaka malagasy rehetrarehetra zay monina eto Madagasikara sy monina eto an-tapo tanàna Antananarivo sy ny manodidina, iaraka ho tonga daholo isika ny daty ny fahefatry ny volana aogositra ho avy zao, manomboka amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eny amin'ny Coliseum de Madagasikara Antsonjobe. Iarahanao amin'ny trano fivavahana vahaony oloko sy ny Amity Chapel International ary ny fiangonana rehetra maneran-tany. Tetokava daholo Rahavavy Antoinette, zavatra nataony tompo tapika zany dia fanasitranana. Tamin'izaho mbola tsy mivavaka tato dia misy zavatra mandendeha nikipiko dia mafy be, dia nefa nanapa-kevitra fa n'olo tena ho an'i Jesosy dia natao délivrance. Mafy be ahoana moa izy io? Mafy bonga misy. Izy tsy mivoto fa ohatran'ny hoe mafy. Tsy mivoto fa mitokotoko kely be da be dia mafy dia mandendeha. Dia nefa mivavaka tato dia natao délivrance indre-pandeha. Toa dia sitrana tanteraka. Tsy aotsony izao. Hitsangantsika dia anao aleloha mahafahan'ny tompo. Aleluia. Ny vavaka indray mandeha fotsiny dia nositran'ny tompo. Ary zay foana no anasanantsika na ho antsika mpijery ny télévision na ho antsika atao anatin'izay tonga eto mety hoe sambany ianao vao tonga eto amin'ity toerana ity. Indray mandeha ny olona no mivavaka raha tena mifinoana ny vavahanao, eno eo ianao dia matsapa zavatra avy amin'ny tompo. Teka mahafahan'ny tompo. Tsy miverina intsony zany aretinao zany amin'ny anarana Jesosy. Ny zavatra nataon'i Jesosy tamiko dia fanafahana kista, satria tamin'izaho vao mivavaka tato mbola tsy mivavaka tato dia efa anisan'io aretina kista io ary nytenenin'ny dokotera hoe tsy maintsy hodidiana satria efa ohatry ny lohan'olona ny angezan'le kista. 17 cm teo zany ny angezany. 17 cm dia tena marary izy io ary tena misy fotoana ary indraindray dia tena taiza hoaiza atao ankibonao ny toeran'izy io. tato teto Dia rehefa niteny ny dokotera hoe hodidina dia ahoana ozy ianao?
dia teny tamin'ny vadiko hoe satria 5 millions teo ny volany tenen'ilay dokotera hoe tsy maintsy anodidinana fa tsy maintsy tedavina zao dia zao izy ilay dokotera dia niteneniko ilay vadiko hoe andao ahotsika fa za tsy manaiky didina zany satria tamin'ny teraka ilay zanako voalohany natao sezariana dia tena efa hoe efa tsy nanantena novelona ntsony satria tena nanao crise be aho tamin'izay dia niteneniko ilay vadiko hoe zaho tsy hanao tsy ho didiny izany ntsony fa andao atsika hitady fiangonana tena misy an' Jesosy mba ahafahako tena hoe ho afaka tanteraka tsy ho didina zany fa opération Jesosy no tena hoe tadiavo dia noentin'i Jesosy teto izay telo mianaka ary fampitena sy faharavana no ny andohan'ny tantaram-piainanay satria izay vady ady foana dia manahoana ianao zao dia impiry ny vavahany ianao dia sitrana nanatrika délivrance maromaro teto dia tena hoe nataon'i Jesosy opération ilay izy satria nitracen'i Jesosy tamin'ny antso ny fanamasina zany ilay izy dia nanomboka mivoaka tsikelikely ohatry ny nofokena be mivoaka tsikelikely hitanao mihitsy izay fivoahana ohatry ny nofokena izay dia efa tsy aotsony izy zany zao aiza hoe tato izy teo efa tsy aotsony tsy marary-tsony zao zany vitatsika amin'izany manasitrana Jesosy sa tsy manasitrana lazao eo akakinao hoe toronao ndray zao mandray fanasitranahotahiny tokananabavy tsy mahatratranao tsony zany aretiny zany ny anarako tompoko zany dia ianta mipetraka eny am-bopo zay dia ny zavatra nataon'i Jesosy tamiko zany dia tsy niteraka zany nandritry ny 20 taona ny fanambadiana izay mivady tsy nandritra ny 20 taona ny fanambadiana ianao tsy niteraka nandritra ny 20 taona tsy niteraka firy 20 taona 20 taona inona avy ny zavatra efa natao tao anatin'izany ny zavatra efa natao tamin'izany dia nandeha nitsabo tamina dokotera efa nandany vola makarena tamin'ireny fanoran'ireny koa dia efa natao daholo fa tsisy vokany mihitsy ny nandray orona daholo ny vatana ray manontolo norona daholo tsisy ninona niovana ndray ary ny dia noentina mivavaka teto amin'izay nanatona teto dia rehefa nanatona teto amin'izay dia mivavaka dia nisy toritenin'ny pastera tovy tamin'izay tadidiko tsara hoe miorena tsara nareo dia tena niorona dia mbola mivavaka teto aloha zany dia tenen'ny olona hoe any ve mahasitrana any ve manafaka dia tsy dia niraraiko loatra le tenin'ilay olona zany fa tonga teto foana dia tena ela be amin'izay zany dia ohatra nanapa-kevitra tanteraka hoe Jesosy tena misy marina ve ianao hoe satria za ohatra ny mbola nisalasala ihany hoe ohatra ny ato marina ary ve Jesosy dia raso aloha rehefa nivavaka teto ianao dia 4 taona na 4 volana taorianan'izay ianao nanomboka nomen'ny tompo zaza teo amin'ny 2 taona teo nivavaka teto fa zany hoe za mbola tsy resy lahatra mihitsy zany fa ohatra ny hoe mahafinaritra anahy fotsiny le fampianarana tsy resy lahatra ianao zany fa manarajeny rano satria matahotra hoe sao dia le fiangonana mahavery ohatraohatry zao dia rehefa tatoriana amin'izay vao tena nanapa-kevitra hoe Jesosy raha tena ato marina ho ianao dia omeo zaza ary zay ianao vao tena nino amin'izay afaka roa taona vao tena nino amin'izay fa nefa tonga teto foana tamin'izany dia zay amin'izay vao tena nino ny finoana tatanamiko zany dia tena nampiariko mihitsy hoe eo Jesosy dia tena niraisiko hoe tena mino tena vao zay vao tena nino tanteraka'izany hoe tena hainy tompo rangaha fa tena efa be dia be sao dia zaza natsangany reto tsy zaza sao dia novidina teny amin'ny sisiny tamin'ny olona sahirana vidina reto fa tena zazana tena zanakao reo tena zanako za ara nandritrin'izay dia efa nisy olona be dia be nivarotra zaza tanamiko fa za tsy nentina indray fa ho za hoe zazana lokany kiboko ihany ny tiako fa mino aho fa Jesosy manome manava amenna mafy amen dia nandeha taty am-piangonana amin'izay dia hoa Jesosy tsy manaiky tsony aho fa fantatro fahato ny misy ny herinao fantatro fahato ny tananao dia aseho amiko ary ny voninahitra ao ho hitako afaka ray volana zay mandeha dia aseho amiko afaka ray volana na raha tena ao amin'ny fiangonana io marina ianao fa raha tsy ao Jesosy ianao dia soriala tao amin'ny fiangonana io fa raha ao marina ny tananao tapitra ny ray volana dia ahoana dia tapitra ny ray volana dia tonga ny rafozako hoe andao amin'izay andeha nanao testa dia jerena fa be voka halleluja aiza le zazakely io pastera trotro ty pastera Alvarez trotro ty io hitan'ny olona tsara izany anarany Andriatsito aina herin'ny finoana valim-bavaka finoana valim-bavaka halleluja afaka taoriana kelyn'iny nahagaga indray fa za mbola tsy nieritreritra niteraka dia feno ray taona sy tapany izy teraka indray le zany hoale tena manao ambotaiazy be ty sady ny fiainanay milamina tsara ny tokantranay milamina tsara tena mivady daholo ny olana rehetra ahoana moa tsy laninako zao no izitra halleluja ya
eny tompoko izany anaranao raha vavy le any anarako voninahitra an' jesosy ny jiroko vavolombelona za taloha efa nananjanaka any fa tsy mety mipetraka mihitsy le zaza zany dia manao eko foana impiry impiry efa indimy zany le mipetraka le izy dia misy ao anatin'ny telo volana dia lasa dia indraindray manao zavatra kely eo fotsiny dia efa lasa le zany dia ny talohan'izay nanao eko foana zay dia rena nefa tsisy nininona ao anatiny dia nisy fotoana nefa nandeha tamin'ireny mpanotsy reny any zay dia rehefa nandeha tamin'ireny dia lazay fa misy mivonto ohatran'izao ny ao anatin'ny kibinao dia nanahoana taty aoriana dia rehefa taty aoriana dia nahita ny tele dia efa mivavaka ihany fa miverin-dalana zany dia nahita tamin'ny tele indray dia verina dia rehefa miverina dia tapa-kevitra zay na dia vavaka dia nandeha vavaka foana dia nanao délivrance dia nisy fotoana ny teny mpanompon'Andriamanitra hoe tsy miankina amin'ny eko sy ny analizy ny fiainanao ny hoavinao dia nyrovitinay sy ny doranay le eko dia nyrosony rehefa tapa-kevitra ianao dia omeny Jesosy ianao zay dia tapa-kevitra nyroso dia nyroso lalina dia tena nyroso lalina ianao tena nyroso lalina dia nanao batisa dia vao vita amin'ny batisa herinandro iny dia ohatra ny hafahafa be mihitsy ny ako tamin'izay andeha hamonjy sekoly ohatra mitady andoha hafahafa dia olona ataoko Jesosy aloha hividy testamasao mba voninahitra dia voninahitra ho an'i Jesosy fa mipetraka le zaza tao anatin'ny fijoroan'ny rahavavy anankiray vao hijoro vavolombelona eto ny samboriko tamin'ny anaran'i Jesosy dia voninahitra Jesosy ho tahin'ny tompo ianao dia ho teraka soma tsara amin'ny anaran'i Jesosy ary efa manananina izany tahin'ny tompo ho tahin'ny tompo maherezy ianao anao zay manana problème maresaka kibo ao anatin'ny kibonao mety misy problème mbola tsy afaka ianao na tsy nahazo taranaka omen'ny tompo ianao Andriamanitra ray nivavantsika eto ary tsy miakatra Andriamanitra raha vita nanome ho an'ireny raha lasana bavy reny ho tahin'ny tompo ihany koa ianao ampahereziko ely akaikinao ho toronao zao hoe naraka izany dia raha vavy domona dia nisy zavatra narary tato amin'ny takibako tato dia efa nakany amin'ny mpanotra efa nakany amin'ny dokotera dia raha izan'ilay mpanotra fa misy zavatra mivoto anatsan'ny zanako dia nanao eko nefa ny dia tsy hitako le izy fa misy fotoana mandeha dia marary nefa marary nefa tsy hitany eko ie dia le misy rehefa mandeha dia vao manitsaka vato mafimafy dia marary dia nijaikojaiko kely misy ny antaloha sady nahikely dia tamin'ny tele nahitako an'ity fiangonana ity dia mivavaka teto dia teo amin'ny ray volana teo ngamba ny mivavahako teto dia sitrana tanteraka sitrana tanteraka ie dia nahazaza dia nahazaza afaka le marary dia nipetraka le zaza dia sitrana tanteraka fitahinana zany ray olona Alleluia ho tahin'ny tompo ianao ho teraka soma tsara tonga volana soma tsara salama tsara nareo mianaka Jehova zany joroko vavolombelona fa zay zany anosy avaratra mipetraka dia heritao zay mipetraka tany tamin'ity avril ity dia atsam'izay nipetsahanay tany zany dia le trano nipetsahanay zany misy hoe zava-miafina hono misy hoe efapolo taona tsisy mipetraka le trano satria zay affecté dia ka eo anatin'le trano tsy haiko hoe misy problème le trano dia niteraka tsy fahasalamana ho an'ny vatanao inona le tsy fahasalamana anazo anao io misy zavatra mandehandeha ty tao anatin'ny kibonao dia misy olona fo kely mandehandeha ao anatin'ny opy zany dia za zany miezaka foana za Jesosy tsy matahotra an'izany fa mivavaka dia manao délivrance dia ohatrany hoe resy foana misy ohatrany olona ratsy tarehy be dia hamono anahy hitanao ao anatin'ny opy dia ahoana ny fomba na afaka anao dia tamin'ny 21 février teo amin'izay dia narary be dia ny lohako korotana be dia nikepiko ziriziry be misy zavatra mandehandeha biby misy masotokana menamena le izy biby dia za efa reraka be mihitsy dia nanahoana ianao zao nanahoana ianao zao efa afaka tanteraka ianao zao sao tsony la retina ho tahin'ny tompo ianao hoantsika vahoaka malagasy monina eto an-tapo tanànana Tananarivo sy ny manodidina eno tsara tonga indray ilay fotoana zay iarahantsika rehetra manatanteraka ny sabotsy fa efatra ny volana aogositra ho avy zao manomboka amin'ny 7 maraina tsy diso etsy amin'ny Coliseum de Madagascar Antsonjobe vavaka matanjaka tena matanjaka be sy toriteny mahery vaika zay nampitoraina ny lohateny manao hoe manamontsamontsana ny tanjaka sy ny hery ny fahavalo manamontsamontsana ny tanjaka sy ny hery ny fahavalo
koa manasa manentana manainga atsika vahoaka malagasy rehetrarehetra zay monina eto madagasikara sy monina eto atapy-tanàna Antananarivo sy ny manodidina iaraka ho tonga daholy isika ny daty ny fahefatry ny volana aogositra ho avy zao manomboka amin'ny 7 voramaraina tsy diso eny amin'ny Coliseum de Madagasikara Antsonjobe iarahanao amin'ny trano fivavahana vahaony oloko sy ny Amity Chapel International ary ny fiangonana rehetra maneran-tany teto kaba daholy raha io ameo hery aho afahako mandroaka ny hery ratsy rehetra eto amin'ity tany ity. Amen. Orala orana baba raya manjel ndawa kataka yeni amlailana ye mchangana ndoka nsapana Anjoka yerirate ifanu meni jeso sifaye fani tikajabe anita kila menarana yele jesos parese que voulait parese jesos na desro miso feti de voulait parese jesos parese que voulait parese jesos na desro miso feti de voulait parese. Akisa mnyara la kianza Nere mayeli Kwanzaka Navela tikanza kintune Irode bulizai Manimba ni tutulu tike Ravana daulom Jesus padeceu, que voulait parecer. Jesus n'a laissé le mission fait, tu voulais parecer. Jesus padeceu, que voulait parecer. Jesus n'a laissé le mission fait, tu voulais parecer. Devulizai manimba ni tuntulu tike Ravana daulo mnyanarani jesosane Jesus padese te voulait parecer Jesus na laissé le mission fait tu te voulais parecer Jesus padese te voulait parecer Jesus na laissé le mission fait tu te voulais parecer
aparecer, Jesus parece, eu me sou feito de vou aparecer, Jesus parece, eu vou aparecer, Jesus parece, eu me sou feito de vou aparecer, sai, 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 sai. Mission fait de vous le baresser, Jesus panesser, de vous le baresser, Jesus n'a sur mission fait de vous le baresser, Jesus panesser, de vous le baresser, Jesus n'a sur mission fait de vous le baresser, Jesus panesser, de vous le baresser, Jesus n'a sur mission fait de vous le baresser.